fisariana fa efatra amby roapolo mitotony 500 millions FMG miaraba antsika rehetra dia miaraba ihany koa Nora. Manahoany aina miaraba antsika rehetra izay mijery anay amin'izao fotoana izao a arabaina ihany koa ireo police de jeu izay manatrika trano fisariana izy ireo no miantoka ny fahatovalalao tonga soa e. Hitantsika tao anaty fisariana farany teo ny ampany amin'ireo tsara vintana izay ny fampizarany totona goavana be 7 milliards 500 millions FMG. Anio kosa no arahantsika indray ny manaraka amin'izy ireo ndao ary. Vaky tokoa ny jackpot 7 milliards 500 millions de francs an'ny loto 642 tamin'ny asabotsy 3 jolay 2024. Iray isika rehetra satria dia samy mpankafy ny lalao avokoa koa andeha ataontsika toy ny fihavana an-takatra e. Ory miara mitokika fa faly miara mitokaka. I Edgar zao dia mbola tena ao anatin'ny fahatanorany tokoa izao nitsikiny ny vitan'izao. Samy manana ny fombany amin'ny fisafidian'ny ireo taremarika fa ny azy aloha dia hafa kely tokoa. Ena ny chiffre 642 dia natao anaty satroka dia manoatra le manao tirage nareo reny. Goavana dia goavana loka. Goavana be ihany koa zany ny programme e. Mandeha miala sasatra angambany aloha ny toerana mbola tsy nale reny. Fangazy fotsiny mbola eo ihany koa i Monsieur Benjamin 70 taona izy ary monina any am-parafaravola tantara ho aminay hoe nifizotro ny tantara nanomboka teo amin'ny ambany zany chiffre ambany naka teo tena entre 10 et 20 naka teo amin'ny entre 20 30 rehefa hita le izy tao anatin'le gazety hitanao zany hoa ianao miteny hoe tsy mahita afa-tsy chiffre ray io le azo chiffre 10 sambatsy ianao ny valy ary ny fisarihana tena nanambitana tokoa ngarainy mba omeo sopape sopape ho miankina amin'le vitan'le olona foana samy ary miketrike ho aminao aniny vintana. Loto 642 arabainao antenainay fa ho maro ianareo no tsara vitana amin'ity ano ity ny lehibe anana ny anjarany a ny tanora koa tsy ho diso tandrifa. Ny anay moa vava maiky milaza ny anareo maso maiky hijery mivalin'ny fisariana ka andeha ro raisina mivahiny an'ireo bokotra ny anio ary dia nieja mivahintsika. Maraba nieja. Manao ny nieja. Tonga soa aloha eto amin'ny studio Loto Malagasy. Ya, sotra indrindra. Nieja dia mpanoratra tononkalo izy a, mpanoratra tononkira ihany koa ary mpitantara angaro, mpitantara angaro maro dia maro mihitsy ny zavatra sahan'ny nieja. Ka ao anatin'izay fanoratana tononkalo zay nieja ianao ve manao ohatra misy olona zany hoe mpanambady ohatra mangataka tononkalo manao an'izay ve ianao? Ya manao zany fotoana rehetra zany fa ny mariazy moa zany tena betsaka fa misy ihany koa ohatra hoe fahafatesana fa tsy momana ny olona sarobidy tamin'ny fiainany any dia manao ihany koa. Ary inona vaovao mba hoentin'ny nieja mety hoe mpakafy tononkalo? Ya ny vaovao entiko koa mpakafy tononkalo dia misy boky anankiroa zany nomaniko ho an'ny ankizy angano rirarira ary ho an'ny lehibe ihany koa izay mitondra ny lohateny Voady. Dia izay ho antsika mpakafy tononkalo zany a dia efa hivoaka tsy hoatsiny bokin'ny nieja. Ho antsika ihany koa moa izay mety hoe tsisy aingam-panahy eo mpanoratana tononkalo dia azonao atao tsara zany a no mampanoratra ny nieja ka hitanao ao amin'ny page Facebook izy. Ndao ary nieja alefantsika amin'ny fisariana fa 7 tsy ndrio mibokotra dia lasa zao. Isa roa telo efa lasa izy fisariana fa 7 sika anio efa voalazanay tery am-piandohana fa 500 millions FMG ny totona ho an'ity ano ity. Toy ny mazatra ifantina taremarika enina milina dia amin'ny taremarika iray fanampiny izay mampitombo loka raha mahita taremarika telo mariny ianao amin'ny taremarika enina voalaza teo. Nieja no nanindry ny bokotra tamin'ity ano ity izay antenaina fa hitondra vintana ho an'olona maro dia maro tokoa andrasantsika raha ny taremarika voalohany androany mbola tsy mirehatra ny jiro iny fa efa mirehatra taremarika voalohany androany 6 na 9 nandra taremarika faharoa isika amin'ity fisariana fa 7 ity. Ino ny taremarika faharoa? Ny taremarika faharoa anio dia ny enina na ny 6. Inona re mba nofinofinao efa nofisinao hatramin'izay ely zay fa ho tanteraka raha hitanao ny taremarika enina marina telo ny taremarika fahatelo anio ary na 3. Raha hitanao ny taremarika enina dia azonao ny totona goavambe 500 millions FMG. Iny ny taremarika fahaefatra dia ny 270 zany na ny 42. Fa raha mahita taremarika telo koa nefa ianao dia tsy diso anjara fa mahazo loka avy hatrany 20 ny taremarika fahadimy na 28. Mandry ny taremarika fahaenina isika. Ino ny taremarika fahaenina? Ny taremarika fahaenina dia ny 2 na ny 22.
taremarika farany ary ity loka ity dia manampy ny loka azonao ity taremarika ity dia manampy ny loka azonao raha mahita taremarika telo marina ianao 17 na 13 ireo indray raha ny taremarika voasarika androany a fisariana fa 4 androany fa 17 aogositra 2024 dia isoreo anao niejana naiky mivahiny teto amin'ny fandaharana dia mirasoanao izahay sotra indrindra soatsika rehetra koa ty kilalao ity hofitinina amintsika ny taremarika voasarika androany ny 3 ny 4 ny 5 ny 12 ny 17 ny 12 ary ny taremarika fanampiny kosa dia ny 13 raha mihoatra ny 1 million FMG ny loka azonao dia eny amin'ny foibe ny loterie malagasy makanao izany ary ampitsahivina fa ny amin'ny herinandro dia amin'ny talata vao misokatra ny birao dia amin'ny herinindray ara ny fotoana omena ianao hoe aza donona mandrapatonga an'izay fa amintsika ny vitana veloma mandra-pionary